Fanta. Miaro koa dia fantatro. Telo amby 50 sy 500 kilometatra no manelanelana ny Mananjary sy Antananarivo. Mananjary dia any amin'ny sisiny atsimo atsinanan'i Madagasikara iny. Avy any no nanatontosana ny fandarana fantatro. Ka ampitany mahamalagasy amin'ireo zon'olombelona fototra izay voalaza ny fifanarahana iraisam-pirenena isika. Eto am-piandohana aloha dia mahatsiaro manokana ny vahiny, mpilalao ary mpandray anjara mavitrika tamin'ny fandaharana teto Mananjary isika. Mitondra mbavaka ny fanahiny satria dia nindaosy ny fahafatesana tampoka izany namantsika izany ny sabotsy lasa teo. Amin'ny lalao fahaenina amin'ny fandaharana dia mbola ahita sika eto amin'ny fandaharana satria mbola nandray anjara tamin'izany ny tarika ambinany efaka izay nisy azy. Mandriam-piadanana vahiny. Anio ary dia ny hoe ny fifanajana soatoavina malagasy no atao olohahevitra. Ny fifanajana moa dia mety ifandraika amin'ny zo amin'ny fahalalana voarakitra ao amin'ny tahirikevitra iraisam-pirenena momba ny zon'olombelona. Ndao aloha iainy hevitry ny olona teto Mananjary momba ny hoe inona ny tokony atao mba ifamatorana raha toka misy fifanarahana eo amin'ny olondroa na maromaro. Mampiso lanjany azy zany de tokony tanteraina zany zavatra tokony fanekeny. Tsy misy mandeha mifanjakana zany fampila hevitra hoe na ohatra ka anao zany tany de misy taratasy fagnarana zany afaka mamatotra anao ka na ohatra hoe senao le zavatra zany de manaherina anao le zavatra. Tokony misy fanarana antaratasy mifampatoka. Tsisy efa sy taratasy ihany zany ny fanekeny raha ohatra ka azo alefa amin'ny mpitandro filaminana na mpitazona raharaha ohatra ny amin'ny tribunal mba masarasara zavatra zany zay. Na hoentina any amin'ny tribunal dia misy vavolombelona eo amin'ny olona anankiroa zany manao fifanekena amin'ny taratasy. Ny fampitokisana voalohany indrindra dia eo koa ny fanazana satria raha ohatra anao ka tsisy atokany zavatra iresahan'olo iny zany dia mety tsisy mifanazana io mety hoe andika teny mihoatra ny ranozaka iny zany anao zany dia mamadika mivadika mifanekena zany dia ialaina koa zany fanazana. Fanekeny roa tonta zany a hoe misy volonté ao amin'nyrehetra amin'ny roa tonta hoe anao an'le contrat. De misy vavolombela zany de araina taratasy le fanekena de inona manamarina hoe misy marina le contrat. De arakaraky fagnarahana eo la tena samby magnaja ny fanekena de manandanjy izy fala tsy magnazy andagniny de mety familamilagna mi tara mety zara roa farafahakeliny mety hoe ambava de raha samy mahatazona aniny moa tsy maninona mora fa hoe tsy de misy fifampitokisana de atao an-tsoratra. Manao taratasy fifanarahana ohatra hoe manao asa de soratana anatin'ny taratasy daholo ny asa atao a de manao signature ny roa tonta.